Ny maraina dia nandeha sasa teny amin'ny tosy publika teny Ambojatovo avy eo nandeha niasa. Rehefa tonga tao am-piasana dia miova ny fandraisan'izy roa vavy lasa miavinavina izany izy, miome maneso mailomailo, tsy fantatra hoe misy iny. Araha maso daholo izay ataoko sy alehako, tsy fantatro izay resany tamin'ilay lehibe anay fa hitako miova ihany koa ny lehibe anay. Tsy navelany nandalo teo akaiky ny kesy intsony ho fantatry ny olona ianao fa tsy manana na mandalo olana goavana dia etaketahany miverina mifampanao ratsy sy mpangalatra. Eritreretin'ny sasany fa angalatra ny vady mihitsy azy. Nomba mahito koa tsy ilay lafin'ny namany. Voanjo tao amin'ilay lehibe anay talohan'ny firavan'ny mpiasa, tsy afaka ny andray hiverina hiasa intsony ny tranom-barotra. Nahafapo azy ny fomba fiasako saingy sampana ny lalana, tsy afaka hiara hiasa intsony zahay. Nangataka tamin'ny mba homeny karama satria efa niasa iray andro sy tapany fa tsy nomenina dia harihary azy. Kivy verindray ny fanantenako, niasa maina, ny teny efa miafy dia miafy, mitsitsy ilay vola kely teto am-pelantanana nefa ilay karama kely mbona antenaina tsy misy indray. Ny maraina tsy misakafo, manao manarary zary kely sasany eny amin'ny tosy publika. Ny atoandro misakafo vary amin'ny nanana 300 ny hariva kotorak'izay. Ny alina dia efa eny ambany arkady indray ny matory. Tena reraka mafy any harivana iny satria mafy ny asa tao amin'ilay sinoa. Betsaka ny entana amin'ny baoritra no mibatapataina vovona tonga harivaza ry zareo. Ny tena moa tsara raha misakafo. Tafatory tsy nahatsiaro vatana tena amin'ny arkady rehefa diva raina iny no taitra tapoka ny tsamboatra. Ity lehilahy iray ranjanana be no mitazona ny tanako aloha andehan'olana tsolosao. Nikikika ny antso vonjeo so ihany fa nisy polisy nanao fisafona nandalo namonjy fa raha tsy izany dia maty teo mihainohaino sy mijerijery lavitra fotsiny ny olona. Ny andro raha teo efa alaka vitsy ny mpandalo, lasa nandositra ilay lehilahy. Nantany ilay polisy raha ampivarotena, tsy makorela tompoko fa taraiky aty Antananarivo dia nisy nanendaka tamin'ny atoandro nefa tokony hody anteko. Tsy ahako no nilaza marina rehetra fa sao dia ampanatsoany zareo ny ray aman-dreniko na hitatatosi ny toka ho azon'ny monsieur rado mivady ny zanako naleko nandaingy. Nolazaiko fa niasa taman'olona dia be voka ka saika hody karakara fiterana dia izao nisy nanendaka izao ka miandro vola alefan'ny havako. Mitsetra ilay polisy natery ny teny amin'ny centre de police Tantara lalàna dia taony natory mandraparain'ny andro sady mba nomeny vola 5,000 ivitanako sakafo. Zaraza mba nisy an'izay. Ny maraina nanomboka tamin'ny 7 dia mitety trano sy mpivarotra eraka n'Ambojatovo be horirika tsy azo tafo izy sotry hitady asa trano fa ireny ny asioriko fa afaka atoriko. Ndrisy anefa fa dia nandamoky indray. Efa harivariva tamin'ny 10 vao nisy madama an-tsary ka nanome lambosasany. Hoy izy mantsy mpitady mpiasa ny kibetsaka fa ny olona amin'izao efa mailomailo daholo amin'ireo mpisoloko sy ireo mpanao alapotry. Misy ireo olona mody mipitrapitra kely Mampalahelo hoe avany ambanivohitra ampijaliany avany ndroa ny vadiny dia hitady asa trano nefa kay efa fika maty androbana ny tranonao, efa miray tsokombakomba mipamaky trano vao miodina ianao dia ripaka ny fananana foana ny trano ka dia asakasaka indrira sa angalatra amin'ireo lamba keloko ireo indre. Ny angavy ansa mba hitazona sy amin'ny asa ho hafa tsy nety izy. Efa manana mpanampony izy fa asa tselika kely indraindray no misy. 1,000 ny karamako nanasa lamba kely tao aminy. Sady nomeny sakafo hariva no nomeny body fotsy kely ho tafiko. Nisy fotoana mbona nantona mpanera hitady trano kely fa tena tsy vitako. Manao vizity trano indray 5,000. Niofa trano sy ny caution iray volana tonga dia aloha. Tena tsy tratrako. Herinandro izay no natoriko tetỳ amoron-dalana. Tena mangidy izany tsy manan-ke alofan'izany. Tebiteby lalandava no iainana isan-kalina, torimaso tsy zarizary. Ny tena matahotra sao dia ao aolan'ny olona ny vatana vodikatsika, tsy mitsahatry ny mivavaka. Tena mandohalika an-dranomaso, miantso ny famindrapon'Andriamanitra. Indraindray aho tena kivy dia manontany tena hoe fa tena misy marina ve izao Andriamanitra izao hoe mamaly vavaka marina izy ve, mandra-pahoviana izy vao hihaino ny fitarainako. Tena manenina mafy tahak'izay ihany ny nianatra tadasiny. Sao tokoa angamba ilay hoe nianatra aman-dreny toy ny tsiopakombalahy, raha mahavoa mahafaty, raha tsy mahavoa mahafanina. Tapitalaka ilay toy ny sokina nanambato ahy ity, iroso maty ray be, iemotra maty ray be, lasa ny saiko.
mieritreritra sao dia tokony ody any amin'ny nitosy tatatoa za dia anaiky sy anymeny zanako monsieur rado mivady sao dia izay famondrapon'Andriamanitra fa izany minikipy tsy mijery mifanampiana efa mivavaka isan'andro efa mitady asa saingy tsy mety mahita asa ampivelomana sy amin'ny fanatrano za raha mahita vola kely ividianana sakafo isan'andro tsy mora no mitady asa rehefa tsy manan-kely ofany ianao tsy mahatoky anao ny olona taloha rehefa mahita an'ireny olona mangataka eny amoron-dalana dia tonga dia mitsaratsara fotsiny hoe vehivavy lehibe io tika mangataka ety amoron-dalana fa maninona raha mitady karama ny ainan'izy ireny ankehitriny dia tsapako fa tsy hamarina ny leloka mora no miteny hoe aisino sarotra amin'ny olona manome asa ny olona toa anay ny ayatsy havanana ny ory tsy ava-manana tsy manome tsinizanisa fa na iza koa aza ny teo amin'ny toerany dia mety mbo nanao tahaka azy ireo matahotra ihany azy sao dia noho ny arirahana sy ny fatoriana ety amoron-dalana dia fatifaty foana na oriteraka tsy lery ety amin'ny arabe dia izay vao afoy any amin'ny varotsy mifody ilay menaky ny ainy indraindray alasa saina hoe tsy aleo ve mahafantatra azy velona na tsy eto anoloko aza toy izay mahita azy maty noho ny fahantrano fako ny lohako mety teny ianao hoe tsy misy resy tsy miady fa mivavah apetrao amin'Andriamanitra ny fiainana efa miady efa mivavaka fa ankehitriny mahatsiaro resy tiako ny zanako saingy tanymena ve irehatra tsy hitako izay ho sarangotana ny olona malahelo sy mitsehitrehitra fotsiny raha mareny tantarako fa tsy misy afaka manampy samy sahirana daholo ny olona tsy moramora miantoko olona ray amin'izao fiainana efa sarotra zao eo ireo miteny hoe mandehana manantona masera fa maserisa dia aiza manary sy manilikilika azy ao tontolo izao eny fa hatramin'ilay mpahary aza nanadino fiziko efa tsy vita-panitsony izao amiko fa efa famonoana bolaka tiako ny zanako tiako izy mba ho velona fa raha izao no mitoy dia fato azy ety izay mianaka tsy moramora miaina ety an-dalambe ahoana ny ataon'ireny olona ety amoron-dalana ireny tena mitera ny fatanjahantsaina izy ireny tsy vitako ny vitan'izy ireny tena mila ho lasa dala ny ety an-tanana efa manefy dia manefy ny antso an-dada sy neny hialana enina farany sao dia mbo efa niova hevitra izy ireo sao dia mbo any misy famonjena ka anaiky andray izy ireo saingy vavy izany nataon'iny an'izany vavy izany fa izy indry tena zaza tsy vanina tia tena mody tsy mba nieritreretiny saikely-ndry mihitsy moa vokatra izao fandosirandry izao madamy anitra izao marary mafy eny amin'ny klinika lafy eny vokatra izao adalandry izao ny ankizy tsy misy tokotany tsy misy mpikarakara ny nitoanareo sahirana mikarakara ny anitra eny amin'ny hopitaly neny tena mampalahelo tokoa izany mahazo amin'ny madamy anitra izany tena ifonako alory neny mbo tazaiko ny zanako azo mena olona tia efa zaza mitonantonana anara mba nitazaina tamin'ny soratra masina nefa izao ny zava-misy be voka nefa mbola zaza vao omaly izao vao andeha izy mipaka ala tsy tanao angamba ireo dekonina sy loha olona efa mikonkonina fanonganan'ireo ka maika fa isy an'izao indray dia asa fotsiny angamba hoaizy izay mivady raha ho ahongany olona eo every tena moa fa moramora no mitady asa ny tena efa antitra mifonarinainy sao dia mbo tsy fahaolana ny fanomezana ny zanak'olona izay ray tia indry na omena azy mivady ny zazakely na esorina tsotro izao neno fa hotana eo mason'Andriamanitra ne manalazazy pastera ne dady ianareo tokony hitarika ny olona hiala amin'aisina sy mifahotana ka andeha amin'ny famarinana indray ve andeha hanery sy hitarika amin'ny olona tsy anjely izay retsy izay indrindra nery neny tsy anjely ianareo tsy anjely koa olombelona mety solafaka olololanitra ka mety olena tsy niteraka fanahy ianareo na pastera sy dada ary hoy ny teny misoratra masina hoe aoko izay tsy nanota taminareo no hitsorabato aza mianakindry indri fa tsy indry vao zazakely vao omaly io ny andeha hampianatra baiboly fa indry moa mihevitra fa hankasitran'Andriamanitra izao ataondry izao hevitra fary nentedavina tsy aleo ve mandeha miresaka amin'ny ray aman-dreny Merci sao dia mbo matikina maso aminareo hevitra ray aman-dreny dia hiova hevitra fa tena ve fa adaly izay tsy andeha nalabaraka vatana ny hitonantonana ohatry ny lolo fotsy avy eo hiparitaka ty tanàny teo be voka ny zanakay hitena nefa adaly izao ny ale andrefa kely saina neny aleo aho mba hody any aminareo roneny tena mariny aleo mba hody any aminareo hitaizany zanako hitady asa eny tanàna
afaka manjaitra ny ihana manao asa tanana hafa mbo tsy ho vesatra ho anareo mivady ka tsy mifamelomana andriana ny olana ary kelakely ity fa mibarakanay afaka tadidio fa pastera ra ianareo tsotra ihany ny teniko hoe na io alana na homena madamy anitra mivady ka zaza efa andray mbolana veriny no alana tsy hanaraka hatramin'ny NDP sady tsy hisy dokotera nala zaza efa embolana izany efa olona ny izany rineny lava ny resaka fa zao ihany ny teniko amindre aleko mahita Andry maty toy izay babienatra noho ny tsy fitandremandry sody ndry mihevitra fa raha tsy sainy izay sirainareo fa tsy manampy Andry ny zanaky ny hafa raha be voka manampy azy daholo ny ray aman-dreny ataovy miletika eo amin'ny olokely ndry io fa tsy pastera ny ray aman-dren'izy ireny ka moraminy no mitaiza zana-baratra tsy indrino afa-baraka ataon'ny olona resaka dia mora mindrino miteny hoe hotazaiko ny zanako hotazaiko ny zanako dia nio tsara ny zavatra atao sy no avy dia midi fa tsy misy ray aman-dreny manolo-baty mafana ny zanaka izany matoa izay manaiky ny hanome ny zaza ho amin'ny madamy anitra mivady dia fantatra fa izay ny asoandrisy ny zazakely izay modi raha anareo ny eo amin'ny toerako dia ody anareo ka hanome azy mivady ny zazakely sa hijanony ety an-dalambe ho anareo izay miha amin'ny tantarako mamaly vavaka marina ve Andriamanitra fa leo ao amin'ny commentaire